Atolotra anao izao. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Diam-penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Hay ve ka zany ny marina e! Raha azoko tsara zany dia somary very tadidy le vadinao ko tsy haiko hoe tratry ny alzemera na sendra tsy tadidy ny lalana mody? Na zany aza tokony ho efa nisy nahita izy na farafaharatsiny an, nisy nanatitra tany an-trano. Zao e! Sarotra ny tonga dia hiahiahy olona tsy ananana porofo fa aleo ampiantsoiko io lehibeny io dia ho hita eo ny tohiny e! Sady mba fanampiako anao koa anie izany e! Misaotra anao aho dadatoa a! Manana havana tokoa aho manana anao. Aa! Tsy misy tokony hisoranao ny amin'izany e! Andeana aloha antsoy ilay rafozanao teo vetivety. Andraso kely ary iray minitra e! Io izy io dadatoa a! Miarahaba anao tompoko. Ah, manahoana ianao madama? Mazoa toerana. Ah, rafozan'ny finaritra ary. Hum, eny e. Efa voalazan-dramatoa kely ity daholo anie ny anton-dianareo mianaka fa ny antony nampanantsoiko anao dia izao e. Raha azo atao dia aza avela hipetra-drery ity vinantonao ity mandra-pahita ny marina amin'izao raharaha izao. Eny kaomisera efa noraisiko toy ny zanako izy fa aza matahotra ianao. Ao fa ho raisiko an-tanana ny fikarohana ny zanakao fa aza matahotra ianao e. Misaotra indrindra tompoko. Vonona izay hanampy anareo amin'ny fomba rehetra raha ilaina izany. Hum. Izay re no izy e. Fa afaka mandeha nareo mianaka dia mahita ny rariny e. Ary aoka izay ity ranomaso be ity e. Mandra-pihaona dadatoa. Veloma tompoko. Allô? Izy indrindra? Za ny vadiny tompoko. Fa ahoana? Raoviana io? Andraso ary aloha hijery fotoana kely dia ho hita eo e! Misaotra ô! Iza izany miantso anao vao maraina izany? Le lehibe Andranto izany. Misy vaovao angaha? Tsy haiko fa nasainy mankany an-tranony aho fa misy resaka maika ataony amiko hono. Izany indray fa mamerina miantso. Eny tompoko. Hay dadatoa o! Tsara izany. Tena fetsy izy. Ein, aleo fa hitandrina izay e! Misaotra anao. Ahoana hono? Saika loza! Soa fa tsy tara ny antson'i dadatoa. Izy angaha ilay niantso anao teo? Izy indrindra. Nampitandrina mafy izy mba tsy hihaona amin'ilay lehibe Andranto fa hafahafa hono ny fihetsiny. Fa ahoana angaha efa misy loharanom-baovao? Efa nampanantsoina ilay rangahy. Fantatra nandritry ny fanaovana fanadihadiana azy fa misy zavatra feno mafy mahakasika ny fanafenana an'i Ranto. Hay efa fantatra ihany koa fa izy no nanafina an'i Ranto! Nanakarama mpitsongodia dadatoa. Avy amin'izany no nahenoana ny antso nifanaovan'izy ireo fa tena ry zareo no nanafina azy. Mitombina tanteraka ny ahiahinao raha izany ka. Efa nampoiziko mihitsy izao ry Neny a! Inona izany no fepetra raisina araka ny torohevitry ny dadatoanao? Tsy mahazo mivoaka ny tranony aho raha tsy misy miaraka amiko. Indrindra moa fa ny mifanerasera amin'ny olona tsy fantatra. Ah, mila maisika raha izany an! Ho any amin'i dadatoa tsika rahampitso atoandro ry Neny handany mani-drafitra rehetra. Ah, enga anie mba hivaha malaky izao olana izao fa tena mijaly isika anaka. Tsy isika ihany fa na i Ranto koa aza ange tsy hay izay tena mahazo azy ihany amin'izao e! Asa aloha fa ny irariantsika dia ny hihaonantsika telo mianaka indray e! Manàna fanantenana fa ny marina tsy mba maty na oviana na oviana ry Neny a! Izany tokoa e! Oadray! Fa maninona no toa tsy mahinan-kanina hein? Sa tsy tia hateza? Tsy mihinana an'ireo aho e! Iza koa no mahalala raha efa misy poizina fandemen-tsaina ireo sakafo omenareo anay ireo? Humm! Nanao ohatranao izany daholo ange ny olona rehetra tafiditra tato e! Fa rehefa tsy nahazaka ny hanoanana dia niletra tsy atery ihany. Dia hoy aho hoe, Atsaharo rangahy ity fanarabirabianao ahy ity a! Tsy ilaina izany. Raha hendry ianao dia omeo fahalalahana malaky aho. Ndany e! Ny debanao tenenina an'izany fa tsy za. Baiko ny ahy fa tsy sitrapoko koa nge ny hitazona anareo ato e! Saingy izao moa le asa manahirana ahy ka aza tsiny raha manaja ny asako aho aloha. Tia teny nareo e! Tsy vitan'ny manosihosy ny zo maha olona fa mbola manao le nahary zao tontolo izao tsy misy koa. Andeha aloha fa avelako eo anao. Aleo andeha ihany fa tsy misy isainana izay hatafavoahana ato. Nefa raha tafavoaka ato aza aho, tsy maintsy ho hitan'izy ireo foana amin'ny alalan'ilay puce natsofony ato amiko. Hay ve ka malalaka be ohatran'izao aty ambony aty e! Mahatazana ny manodidina rehetra. Izany hoe toerana anaty ala izany ity misy ahy ity, sady voadidina rano be. Fa ho aiza ianao izany hein? Oadray! Fa angaha koa miverina sahady ianao e? Mivezivezy manao ny asako ato aho. Raha mba azo atao dia esory aloha ilay zavatra mipetaka ato amiko ato raha izany. Hita eo izay hifanarahana rehefa tafavoaka ato aho. Ka tadidio fa raha vao miala io dia vita ny aminao e! Raha tsy za ihany no manala azy satria tsy misy afa-tsy za irery ihany no mahavaha ny code-ny io. Ka ianao ange no asaiko manala azy e! Ze mahatafaverina ny vola nividianako anao ihany no afaka mibaiko ahy e! He! Tena tia tena ianao. He! Adala ze tsy tia ny tenany rangahy ty e! Ary nareo no atao hitia ahy fa tsy za no hitia anareo. Satria. Za ny fanalahidinareo ka raha misy mahazo ahy dia taraiky nareo rehetra. Mafy loha ianao ka. Hum! Afaka mandeha any amin'izay toerana tianao alehana ariana sorisory ianao e! Tsarovy fa n'aiza n'aiza alehanao dia voaara-maso foana. Dia tandremo ihany koa fa rano feno voay io manodidina antsika io. Mampitandrina aina sendra manandraka anay nandositra. Tsy efa nareo ve zao no mibaiko sy manao ze tianareo atao amiko e? Hanandrana handositra rangahy androany Ratafa. Iza koa no hanaiky ho gejaina ato? Ny mahatsara azy dia tsy misy mifatotra ny tongotra aman-tanako fa afaka mamindra tsara. Saingy reraka. Efa tafavoaka ny ala izao. Dia mihazohazo eto amoron-drano eto fotsiny aty e. Humm. Manandrana eny Andositra ilay ramose. Aleo aloha jerena izay ataony fa rehefa tsy tafavoaka iny tsy hiverina eo ihany e. Mafy tokoa izany te ho afaka. Mety efa fantany ny ahy hoe miezaka mitsoaka an'ity toerana ity fa matoky ny fahaizany izy ireo ka mamela ahy mandehandeha toy izao. Aleo aloha hitsapa ny halalin'ity rano be ity aho e. Oay! Tena efa lasa lalina ihany ity hazo lava be ity fa mbola tsy midonatra any amin'ny farany ihany an! Hum, toa misy misintona ilay hazo fa ahoana? Miha mavesatra, mila ho zakany aho a! Hum, aleo avototra fa hienjera any anaty rano any aho raha izao no mitohy. Ary aleo amin'izay asaina miverina fa sao ho lanin'ny vay fa za indray no lazain'i Deba hoe nandefa azy nandositra amiko. Izay. Aleo hiverina fa tsy lasa ity ka. Voay mirangorango be daholo kay ireto anaty rano ireto. Humm, avy nitazatazana amin'ny manodidina angaha zatovo no toa lena be ty akanjo? Mba milalao rano fa mafana ny andro e! Hein, dia efa nampitandrina anao fa tsy azo ampitana io rano io na lalaovina araka ny teninao teo an! Dia ahoana izany ny fomba hivezivezena ato? Ka tsy misy dikany izany rehefa vola no miasa e! Sambo na fiaramanidina no ampiasaina fa tsy lakana na zavatra hafa akory. Ka tsy misy an'izany fitaovam-pitaterana lazainao izany eto na ray aza. Misy fotoanany daholo rangahy ty ny hanafarana an'izany e! Ohatra hoe rehefa mitatitra an'ireo sakafo ilaina ato mandritry ny iray volana. Fa, fa sarotra ihany ny hahatafavoahana ato raha izany. Eh, dia tena sarotra mihitsy. Efa betsaka ny nanandrana nitsoaka fa tsy afa-bela. Ny sasany ary efa lany ny voay ny tongotra ilany vao tapa-kevitra miverina. Henoinao tsara aloha fa ndeha ho aiza ianao e! Fa mbola misy inona ihany e? Tsia! Olona hafa indray no handrohy ahy eto. Fa za hamonjy ny tena toeram-piasako indray aloha fa mitandrema tsara raha tsy te ho fatifaty foana mialohan'ny fotoana. Fa angaha moa izany ianao ity tsy mijanona maharitra ela ato? Aa ka, tsy ato irery ihany nge no mila ahy e! Saika mila ahy avokoa izao tontolo izao. Izany io? Eo, izany hoe efa maro ny olona nomeko rendez-vous mandritry ny herinandro. Vola daholo izany ka tsy azo avotsitra ramose a! Izany hoe manana toeram-pitsaboana hafa izany ianao? Voalazanao. Eo amin'ny fiainana, tsy misy maharatsy ny miara-miasa aman'olona na mpiasan'olona fa na izany aza tsy atao sakana ny fananana asa ho an'ny tena manokana. Ny ahy ange izao saika efa feno toeram-pitsaboako ny isam-paritra ka andeha hitety faritra hafa indray aho izao. Hum, tsy misy irarahiako an'izany e. Izay hahatafavoahana sy hamahana ny olako izao no ilaiko. Hum, ka tsy maintsy ampahafantarina anao ihany izany satria tsy ho eto aho mandritra ny fotoana tsy voafetra. Tsy ho taraiky ato ve izahay raha izany e? Efa ela nareo no taraiky sy efa very e! Inona moa no tianao ambara? Tsarovy fa toeram-pahaverezana ange no anaran'ity toerana ity e! Noho izany, nanomboka tamin'ny nanitsahanao an'ity toerana ity dia olom-bery no niantsoana anao. Satria? Tsy misy afaka mivoaka ato intsony izay tafiditra ato fa miandry ny fandidiana atao aminy ary amin'izay fotoana izay no fotoana farany ialany ety ambonin'ny tany. Ssss! Mampatahotra ahy ve ianao izany sa? Aa! Milaza an'izay tokony ho lazaina aminao fotsiny aho. Fa didiana ahoana aloha fa tsy azoko e! Ka zao ary anio tsara e! Misy an'ireo marary tsy manam-pahasitranana intsony ny taova ao anatiny, ka mila taova vaovao. Aminareo rehetra ato no hisafidianana an'izay taova mety amin'ireo marary ireo. Vidiana lafo anefa izany fa tsy omem-potsiny. Ireo mpanam-bola ihany no mahatakatra ny totaly vidin'ireo. Ary mbola averiko ihany fa ianareo ireo ange no harenako e! Sahanao ve an? Ny fijalian'ny hafa tokoa fifalian'ny sasany ô! Nampiantso ahy dadatoa fa ahoana? Efa misy vaovao azo antenaina ve? Efa misy mangirana ka. Tsara kosa izany. Dia ahoana sy ahoana ny momba an'izany e? Rehefa niezaka nanara-maso akaiky an'ilay patron an'ilay vadinao aho dia fantatra fa izy nanafina azy e. Fa angaha tsy niaraka taminao ny rafozam-bavinao e? Lasa nankany amin'ny dokotera izy fa tsy salama. Ka maninona no tsy niaraka taminy ianao e? Sady tsy efa norarako moa ianao tsy handehandeha irery raha vao mivoaka ny trano? Ka teo ambavahadin'ilay toeram-pitsaboana izahay no nisaraka. Tsy dia lavitra eto anie ilay izy e. Rehefa avy eo aho mamonjy azy ihany. Fa inona no marary azy? Rehefa avy eo vao tena fantatra ny mahazo azy fa mivonto be ny tongony sady reraka be izy. Humm, tsy tratran'ny rodia izany e! Eny e, henjana izany aloha e! Fa izao e, misy toromarika vitsivitsy omeko anao aloha ireto dia ndana vonjeo izy raha izany. Vonona aho hanaraka ny toromarika rehetra omenao fa ambarao amiko e! Izay fahavononanao izay mihitsy no tena ilaina e! Ataovy akaiky anao foana ny telefaoninanao ato ho ato fa tsy maintsy miantso anao izahay. Satria miandry vaovao avy amin'ny polisy mpitsongo ity izay mpiara-miasa aminay fotsiny dia hiroso amin'ny vela-pandrika e. Ataoko raha izany foana ka. Ankoatra an'izay? Hum. Ity ambarako anao manaraka ity no tena zava-dehibe sy mila fitandremana fatratra a. Mety ho vitako ve izany ry dadatoa? Ho vitanao ilay izy ka. Fiaraha-miasa akaiky aminay ilay izy ka tokony tsy misy mampanahy anao mihitsy. Eny ary e, ambarao. Efa nankinina taminareo tanteraka izy ity ka rariny raha apetrako tanteraka aminareo ny fitokisana e. Ary tonga lany tsara ary ny sofinao dia mifantoha. Natolotra anao teo. Ny fololay menaky ny ainy. Diam-penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Mbola hitohy.